efa vonona amin'ny fiatrehana ny fividianana kominaly ny senita ho avy afaka andro vitsivitsy ireo bileta tokana. Nangotraka ny fionan'ireo solombavam-bahoaka tamin'ny ministry ny serasera. Mbola voavatsy fitaovana manaraka ny teknolojia indray ireo tranobe ny tanora manerana nosy atao anatin'ny telo taona. Fantsonana amin'ireo vaovao arosoanao amin'izao alina izao ireo. Ankasitrahana hatrany ianao tompo klasy tompoko vavy tsy misaraka amin'ny fampalalam-baovao ny televiziona malagasy arabaina renao ary asaina mpanajana ihany koa anaraka ny antsipirian'ireo vaovao izay nomanny mpanao gazetinay hatramin'ny farany. Omaly efa narahantsika tatao anatin'ny fampalalam-baovao ny ako ny dia ny filoham-pirenena tany Tomasina ny tokana ny trano fonenan'ireo mpianatra tao amin'ny oniversité mibarika dimy izy omaly fa ankoatra izay ihany koa dia nytokana ny ivotoerana fanodinana fako ho lasa zezika izy, izany hoe mba hiadina amin'ny fiparitahan'ireo fako manerana ny tanàna no nanamboarana ity fitoerana fanodinana fako ho lasa zezika ity. Akoatra izay dia nahazo toerana fotodrafitrasa fidiovana sy fanadiovana ihany koa ny tao atapitanàna ny Tomasina Omaly. Andeharo raha itsika miaraka amin'ny Zozy Marazafin'ny Mahery sy Franck Michel TVM Tomasina izay vaovao izay. Ronjato taona isan'andro ny fako mivangongo eto tapitanàna ny Tomasina sy miteraka losy valanaretina ary fahatereny fifamoivozana rehefa misy mifahasairana ny kominina eo mifanesorana ny fako. Napetraka arak'izany ny fitoerana fanodinana fako ho lasa zezika eto fokontany nanalakininina hôpitaly Tomasina izay tafiditra ao anatin'ny paikady nataony dinasy ho anjara biko ministeran-drano ny fidiovana ary ny fanadiovana sady fanentanana vahoaka tsy hanary fako etsero ka ao anatin'izany ihany koa ny fitsidihana ny fotodrafitrasa fidiovana sy fanadiovana ho an'ny daholobe naorina ao ny fokontany nanalakininina hôpitaly be ihany. Ka ny tokana izany ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina tetikasa sy fotodrafitrasa mipaka mivantana any amin'ny vahoaka no apetraka ho ny filoha ka eto Tomasina no hanombona azy izay hopetraka manerana ny nosy. Fanodonana fako zany ho lasa zezika, fanomezana rano madio anareo, fanamboarana ireo atao hoe bloc sanitaire voalazan'ny madame le ministre teo, mipaka any aminareo vahoaka zany. Ary tsy eto amin'ny fokontany misy anareo na eto amin'izay manodidina anareo ihany nanaovana an'izany fa mifaritra maro eto Tomasina sy manerana Madagasikara. Zany de midika, zany de midika fa mieritreritra anareo vahoaka tompoko ny fitoram-panjakana, mieritreritra anareo vahoaka reo ministra sy prime ministra zay miaraka amintsika eto a amin'ity androany ity. Tombony lehibe ho an'ny Tomasina fametrahana fotodrafitrasa sady fiarovana ny tontolo iainana ka tsy tokony ho hisy intsony ny fako miparitaka etsero ho ny ministry ny rano. Tsy tokony atsika hagnaparitaka fako magneragna ny elagnelan-trano na magnaparitaka fako agnaty kanala satria izy koa ny rivotry iaignantsika maloto maty dia mitondra aretiny zegny ary mampitombo aretiny ka noho izay zegny noho nizy agnatin'ny programa amin'ny ankapobeny ny fitondram-panjakana dia didy amin'ny ministeran'ny rano ny fanadiovana sy fidiovana no mametraka an'ireny fotodrafitrasa ireny. Notsindrina teto ihany koa fa fampivanam-pirenena ny fomba mahomby hampandrosoana ny firenena ka ilaina ny fiaraha-miasa sy fanomezan-tanana avy amin'ny rehetra. Fa eo amin'ny lafi mavao politika kosa dia niverina tamin'ny fivoriana ara-pitona ny teny Tsimbazaza izany hoe ireo solombavam-bahoaka rehefa niatso izany fivoriana izany nandritry ny fetiny enina amby roapolo jona teo. Tamin'n'ity androany ity dia nihona tamin'ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ireo solombavam-bahoaka tsy nitsitsy fitenenana izy ireo ary tena nafana tokoa ny adihevitra teny anivo ny antenimieram-pirenena. Andeha ho arahantsika ny akon'izay miaraka amin'ny Olivier Andriambololomihaja eo amin'ny sarin'ny Rodriguez Afimaly. Adihevitra mbola niverina teto amin'ny antenimieram-pirenena ny fangatahan'ireo solombavam-bahoaka ny ampitana mivantana ny fihaonan'izy ireo amin'ny fahefana-panatanteraka. Nilaza nefa ny ministry serasera fa tokony hazava ny zavatra tian'ireo solombavam-bahoaka atao mialohany andraisana fanapa-kevitra amin'izay satria hoy ny ministra nisy ny fomba fiasa mazava sy efa voafaritra ny fifandraisan'ireo andrim-panjakana roa ireo dia ny fanatanterahana ny fandaharana azy akapobean'ny governemanta. Efa adevitra lehibe ny fanaovana sikabe tozany ary efa namaly a
dia amin'ny alalan'ny fiafana ho ilazako aminareo hoe aleo ny rehetsy rehisika baobaotika lehibe miady aleo tsy hoveny vaovany zany ny antony de tsotra aleo zay mahiteny aloha ny antony de tsotra isika izao tsy maintsy fahitana ary ny andraisitro amin'ny maministryny serazeranytenako dia ny manabe vahoaka ary amin'izay fanabeazavahoaka izay tompoko ny lako tsiny ny lako fondro fa aleo tsy hozany adinangery sy ny adina tsanga no tokony mbola hoe ny vahoaka amizao tsika amin'izao vanimpotoana mamba izao misy président repoblika ireo tofao ary io président ireo io na mifidy anao na tsy mifidy izy no président repoblika hosoram-pota eo maso aoka ny fidy azy ve eo anatrehanytiandeana firenena ve président anaisaraisiko zay de tsy an-danin'izay ireo solombavamahoaka sasatsasany izay tsy nakasitraka ny valiteny dia namoaka vavaratsy momba ny fiainan'ity ministra ity manokana ny président repoblika tompoko ny naniny ateto amin'ny alalan'ny detre aoka kosa tsy ambanimbaniny satria misy délégation de pouvoir mazaro zany tompoko raha ohatra tsy ilainareo ny hoe ministre ny gouvernement zany ny zavatra fa raha ohatra kosa ka ilaza amin'izany hoe tsy izy nareo satria nareo olombotetry samy mianatra tompoko samy mafantatra ny roazy mécanisme de l'état fazatao an'izany le resaka ary raha ohatra ka nijoreto ny ministre ny serasena fa nolobodirivy antsika zanao zy lobelzao zany ka nalazainao hoe fantatro ny tranonao zatao an'izany kosa menazy karakterize zany fa tsy mamaly an'izany a satria na teo aza nefa izany rehetra izany dia nankatoavy nyiretsy olombavamboaka ireto fo nitety andro fo mirakitra ny fandaharam-potoana ny fivoriana manomboka ny talata telopolo jiona ka hatramin'ny zoma telo jolay fotoana hikatoanany fivoriana ara-potoana aori ny vaovao amin'ny fiteny frantsay moa dia mbola hoarahinao lavalava eto amin'ny televiziona malagasy ny akoniny tenenivo ny antenimera pirenena androany iny fa mbola hijanona amin'izay resaka politika izay ihany isika vonina ny senita na ara-olona io na ara-pitaovana amin'ny fiatrehana ny fifidianana kommunaly zay ho tanterana ny raiky amby telopolo jolay ho avy izao io atoandro io dia tonga nanolotra kojakoja ho fampitaovana ho amin'izay fifidianana izay manerana nosy tetsy amin'ny fombeny senita de tsyfandry zareo sinoa tamin'ny alalan'ny maso ivoan'ny chine eto madagasikara ka mitety vidy roetsy ien izay fanampiana izay aina rabetany sy andrarajaonarvaona anao ny fanadiadiana miroso ny asa ary efa mipetrapetraka ireo oentimanana hampizorana ny fifidianana be ny tanàna ireo fitaovana sy ambimbava tamin'ny fifidianana farany teo no ampiasaina miampy ny fanampiana ireo mpamatsy vola toy ny pnud ny pasem izay namatsy ara-bola ny fanaovana ny bulletin unique tany dibay izay ho tonga tsy hoela matoa miteny zay fa vita araky ny tokony ho izy ny 31 juin no amindamina daholy a ny fiomanana rehetra raha teknika ary efa vonimbonina avokoa zavatra rehetra ankoatr'izay dia isan'ny nanoana sy nanampiara-pitaovana ihany koa IN sy turkia namatsy fotokopia sy ranomainty nanoana ihany koa i japon sy norvege io atoandro io dia tonga nanolotra sy nanao tolotanana ho fampitaovana amin'ny fampiodinana ny fifidianana i chine tamin'ny alalan'ny masovoany ihany telektor mitetina hoetsy IN no natolotra ny senit izay haparika manerana nosy ahitana ranomainty lopy penina kojakoja samihafa ary nanaza filohany senita izay nirary ny itoizany fiaramiasa tsetsika avokoa ireo ratsa mangaika ny senita iavinyotra isana ireo fifidiana iray sy roa etsy isy maneranosy nasisaakaraka ny fitenenandreo andita eo anivo ny haina mpanjakana mandritra ny fampelezakevitra ka ny enina ambi folo ka hifarana ny telopolo jolay izao hiezana ho ny senita anja ny tsirairay ary hisy ny akitsapaka efa amilamina zao no mbona an'izany tsy maintsy ilana tsy
vita alohan'ny alohan'ny propagande tokony andray anjara tamin'ity fifidianana raiky amby roapolo telo sy fito arivo no kandida voasoratra ara-dalàna sy ara-panjakana. Mikasika kosa ny fandrakofana ny Madagasikara amin'ny filatsahakofidiana dia voalohany SVM 5.5%, faharoa ny Maleotena 2.7%, fahatelo ny TIM 5.6%, ary fahefatra ny Mapara 15.5%. Nahitsinao avy hatra moa fa filoampisolotoerana ny senita nandray fitenenana teo fa tsy filohan'ny senita avy nyresaka fifidianana iny isika fandaminana fifidianana dia iresaka drafitra fandaminana ny tanàn-dehibe kosa fantatrao ve fa mitaky velaran-tany hatramin'ny 1,000,000 isan-taona ny fitaran'ny tanàn-dehibe eto Madagasikara. Anisan'izany eto Antananarivo ny olona izay mamonjy mifindra toerana aty amin'ny tanàn-dehibe nefa dia tsy mitsahamitombo ihany koa satria mahatratra hatramin'ny 1,000,000 isan-taona ny olona izay mifindra aty amin'ny tanàn-dehibe. Betsaka noho izany ny filana momba izay trano fonenana izay sy ny fotodrafitrasa isan-karazany ety andrenivohitra. Nisy ny hijery fantokany arivo amin'ny alalan'ny fanotana boky ho fampivoarana ny tanàn-dehibe izay niarahana tamin'ny IMV sy ny région Île-de-France ka nampafantarana ireo tompony andraikitry ny tanàn-dehibe io boky io androany tetsy amin'ny lapanytanàna Antananarivo renivohitra. Solange Rakotoanao sy Andry Rajaonarivao no nanao ny fanatitiana manodidina izay. Ny fiandohan'ny taonjato faharoapolo no nisin'ny drafitrasa mpanajariana voalohany teto Antananarivo renivohitra. Io ilaina tao hoe plan Y ka isany naorina tamin'izany ny gara etsy Sorano. 80 taona tatiorina indray vao nisy ny fanamboarana io drafitrasa mpanajariana io ka isany nanamarika izany ny fanamboarana 67 hektara sy ny cité Ampefiloha. Taorian'izay dia tsy nisy intsony io plan d'urbanisme io. Ny mponina nefa tsy mitsahamitombo, efa manafosafo ny 5 sy iray tapitrisa ny mponina eto andrenivohitra. Raha etsy isan-taona ny mpifindramonina mamonjy tanàn-dehibe. Ilana fotodrafitrasa isan-karazany nefa andraisana ireo mponina ireo satria vinavinaina hitombo avoroeny isan-taona ny mponina an-tanàn-dehibe amin'ny taona 2020. Nisy arak'izany ny fanotana boky nataon'ny IMV sy ny région Île-de-France ho fampahafantarana ho an'ireo kommune ny tanàn-dehibe ho fampivoarana ny tanàn-dehibe ihany koa. Fifanakalozan-kevitra niarahana tamin'ireo tompona andraikitra kommune an-tanàn-dehibe no natao mba hahafantarana ny olana sy ny vahaolana mahakasika ny fitantanan-draharaha eto andrenivohitra eto. Goavana ny fanamby ary ilana ezaka eo amin'ny fampiofanana sy ahatongavana ho matianina ary ho fampivoarana ny tanàn-dehibe. Rehefa miresaka fotodrafitrasa sy trano fonenana dia tsy misaraka amin'izay ny resaka olona ny resaka zaza ihany koa indrindrindrindra. Amin'izao vanim-potoana mangatsiaka izao dia manano sarotra tokoa ny fiarovana ireny zaza ireny satria mahazo vahana sy mora andairany aretina izy ireo. Nijery sy nitsinjo ny zaza teny amin'ny faritra iva manokana ny consulat de Monaco nizara bodifotso an'ireo zaza anjatony teny Anatiazo sy teny Manaritsoa izy ireo androany. Irainy Ravoloharimanga sy Jean Baptiste Rajaonarivao. Ririnina tsy vitsy ireo ray aman-dreny no sahirana amin'ny fitaizana sy ny fikolokoloana ny zanany indrindra raha mbola latsaky ny 5 taona ny zaza. Ny fisoroana ny aretina rehefa vaninandro ririnina toy izao no tsy maintsy mafisina ao an-tokantrano toa ny an'ity renim-pianakaviana ity. Ny hafanana sy ny sakafo no tsy ataony ambany zavatra indrindra. Raha mitakona fana sy mangatsika le andro sady sakafo etsy ambanina atao amin'ny fanatsara le zaza mangatsika amin'izao dia mila mafanafana. Ny sery, ny gripa, ny koaka saika aretina sakaizany zaza rehefa mangatsika ny andro. Efa miomana fatratra amin'ny fiatrehana sy ny fisoroana izany ny ray aman-dreny. Atsika moa izany dia tsy maintsy misy foana ny aretina seriserena kely ny ankizy koaka izay matetika mpitranga indrindra ty amin'ny tanàna ambany tanàna ity izany dia izay matetika rasana atrika hoe misy marary a dia fanafoa tsy maintsy voamandaharana. Ny zava-misy ainany mponina ety amin'ny faritra iva toy izao no iaingan'ny asa sosialy ataon'ny consulat de Monaco sy ny mpiara-miombonantoka aminy. Botifotsy ho an'ny zazalatsaky ny 5 taona avy amin'ny fangatahany mponina no nomena azy ireo teto amin'ny fokontany Manaritsoa Isotry sy Anatiazo Isotry. Zaza 8 sy 7 no nisitraka izany. Ny ataonay izany amin'ny consulat de Monaco resaka fahasalamana ny ao
anatin'izao fahasalamana izany a dia fanomezana fitaovana ny hôpitaly fanjakana sy ny CSB fanjakana ireny a, ao koa ny fanabeazana dia fanomezana fitaovana ny sekolikoa ao anatin'izany a sy ny fanohanana ny sport scolaire, dia ao koa ny hetsika ho an'ny akizisahirana ohatrany voatonay amin'ny fikosety amin'ny pisanyfirina izao. Faly aloha zahay satria sambasamba zamba nisy teto amin'nytokotanynaika dia isaorana bebebe ny fanome. Hita soritra teto fa manamaivana ny fiatrehana ny andavanandro ny mponina sahirana ny fanampiana mipaka avy hatrany amin'ny sosialin'izy ireo toy izao. Avy nyresaka tanàn-dehibe tsika dia ndeha kosa iroso amin'ny fampiroboroboana ny tontolo any ambanivohitra, ny fambolena mazava ho azy no tena iompanana izay fampandrosoana ny eny ambanivohitra izay, miara-miasa ny prosperera sy ni ministeran'ny indostria satria manome tosika ho matihanina kokoa ireo kooperativa eo amin'ny fanatsarana ny vokatra izy ireo, vokatra ara-pambolena izany, mba ho azo ahondrana. Narindra Rafenomanana no nanao fanadihadiana manodidina izay. Iarahantsika mahafantatra fa ny 800,000 ny Malagasy dia hitantsaha avokoa. Tsy azo atao tsinitsina ny fiainana ara-toekarena any ambanivohitra na dia tanàna mangina sy ahitana lalana ratsy ary tsy misy jiro aza ny any tsy toy ny andrenivohitra. Izy ireo izay mamatsy ny sakafo ny mponina an-tanàn-dehibe. Ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana sehatra tsy miankina dia mijery akaiky izay tontolo izay. Profon'izany ny fifanekem-piaraha-miasany amin'izy prosperera ka ny fanatsarana ny tontolo ny asan'ireo orinasa madinika amin'ny famokarana any ambanivohitra ny tanjona mba hahafahana manondrana vokatra, vokatra ara-pambolena ary iny avy eo dia izy fiantraikany amin'ny tontolo ny fiainan-tantsaha any ambanivohitra. Nataony sy ny momba izay. Mbola miaina ao anatin'ilay hoe secteur informel ny akamarony ary anisan'ny imasoan'ny fanjakana malagasy amin'ny anaran'ny ministerin'ny indostria sy fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina ary ny orinasa madinika ankehitriny a dia ny jery manokana izany politika fanohanana sy fametrahana amin'ny toerany a ny orinasa madinika eny ambanivohitra izany. Fa ny ministerin'ny indostria sy ny développement secteur privé dia mikarakara ny atao hoe coopérative. Tsy maintsy apitsika izany a any amin'ireny entreprise madinika ireny na salasalany amin'ny tontolo ambanivohitra mba hahafahany mandray ny vokatra afahandro koa mandefa ny namana exportation izany. Hatramin'ny taona 7 no faharetan'ny fiaraha-miasa ny rotonta ho an'ny fanatsarana sy ny fampiroboroboana ny toekarena any ambanivohitra izay mbola malalaka tsara ny fitrandrahana azy. Fa etsankilan'izay dia horaim-piany ilay hetsika momba ny tontolo ny asa fandrarana sy ny tontolo ny asa ny ministeran'ny indostria. Hetsika izay natao an'ny tanora izy ity amin'ny 5/10 jolay ho avy izao eny amin'ny hôtel de ville n'Antananarivo. Itany amin'izay tontolo ny fambolena izay ihany isika sambany tamin'ny ity taona ity mba tafiakatra 2000 akaiza tany amin'ny tany Ambatoboeny tany velo tepitepy sy tanteraka nefa ny mponina amin'izao fotoana izao satria misy olombidy izay mitady ny ampidina io vidin'ny vokatra io izany hoe vidin'io lojy io ny olona nefa dia efa nisy ny dina bokon'olona izay nytanterahany tao Ambatoboeny mba hitazomana izay vidin'ny lojy ho 2000 ariary izay nanao fanadihadiany Ainarabe tany. Tsara ny taom-pamokarana dia ity Ambatoboeny tamin'ity taona ity. Toerana ahitana vokabary 2,000,000 sy lojy 3,000,000 isan-taona, 2,000,000 ny 1 kilo amin'ny lojy tamin'izao taom-piakaran'ny vokatra izao, nefa misy kosa ireo mitady hevitra hampidinana azy ity. Isaoran'Andriamanitra fa dia tsara ny vokatra tamin'ny tontolo ity ary isaorana ihany koa fitondra fanjakana satria sambany tamin'ny tantaran'ny vokatra ny Ambatoboeny no nisy an'izany hoe kilo ny black ace a tafakatra 2,000 mahery zany. Misy ny olona sasatsasa mieritreritra indray a hoe ahoana ny fomba afana mampidina ny vokatra io ka eto izay dia manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana, aoka mba hotoizana mandrakariva ny ezaka izay efa tsara natao a mba hoe alalaka zany ny fividianana vokatra satria tena hafa miaina zany ny vahoaka. Tsy adino ihany koa ny milaza ny resaka fandriam-pahalemana izay hita hoe mba fatony zany noho ny fisiany le dina izay napetraka tao amin'ny distrika ny Ambatoboeny zany ka eto izay dia resy lahatra tanteraka fa ny dina sy ny fiaraha-miasa amin'ny tany filaminana ihany no afaka amokatra nio tsy fandriam-pahalemana io mba hahafahan'ny vahoaka andro fahalemana ka amokatra. Dia manao antsoavy koa izay ho an'ny teknisianina malagasy mba hijery ny
tatsa amin'izany distrika any Ambatoboeny izany foana mba ho tombontsoa ny vahoaka malagasy. Fanaraha-maso sy fanofanana avy amin'ny teknisianina no fanirian'ireo tantsaha amin'izao fotoana izao mba ampitombo sy ampivoatra ny famokaran'izy ireo. Haodina ho biscuit no isan'ny hitadiavan'ireo vahiny avy any ivelany ity lojy ity. Fety Madagasikara dia maro ny vokam-pikaroana izay avoakan'ireo mpianatra sy ireo mpampianatra mpikaroka eny anivon'ny anjerimanontolo. Vitsy anefa mahafantatra ireny vokam-pikaroana ireny ka izay nahatonga ny Centre National de la Recherche sy ny fikambanan'ny mpandraharaha malagasy na ny fivipamaha nanao hetsika ho fampafantarana izay vokam-pikaroana vitan'ny malagasy izay nandriana Razafindramaro eo amin'ny sarin'ny Andraratsoanarivao. Silicon Valley any Kalifornia, toerana misy ireo orinasa ivoahandro ireo anisan'ny hikafarany amin'ireo fitaovana momba ny teknolojia sy ny fifandraisana na ny TIC any Etats-Unis. Fa isan'ny toerana pikaroana ihany koa ny Silicon Valley noho ny fisian'ny Université any Stanford, fikaroana entina ampandrosoana ny fireneny. Ho an'ny Madagasikara, ny Centre National de la Recherche no natokana ho amin'izany. Eny amin'ny Université no misy azy. Ary mikatsaka ny ampafantatra mpahabe maso ny vokam-pikaroana vitany ivitoerana. Vokam-pikaroana eritreretiny amahan'ny olan'ny tanoran-kehitriny ary avoaka amin'ny alalana hetsika iray. Salon de la recherche au service du secteur économique et de l'emploi. Izy io izany dia hetsika anankiray natao ampifanatonana ny tontolon'ny fikaroana sy ny tontolon'ny fandrarahana ara-toekarena. Ny tena tanjona izany amin'ny ity salon ity dia rehefa mifanatona ny tontolon'ny fikaroana sy ny tontolon'ny fandrarahana ara-toekarena dia ny tanjona lehibe dia lehibe indrindra dia ny fananan'asa, fampananan'asa ary ny fanomezan-danja ny vokam-pikaroana. Efa nahazo fanohanana avy amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa na BIT ny hetsika tamin'ny herintaona efa nisy ny andiany voalohany. Hetsika nahavorom-pianatra sy mpandraharaha ara-toekarena maro. Ny mpandraharaha ara-toekarena mivondrona ao anatin'ny fivipamaha isan'ny manohana ny Salon de la Recherche. Hetsika natao andrisihana ny mpianatra anana kolontsaina ny famoronana asa na culture entrepreneurial. Lafim-baovao hafa tanteraka raharaha Air Madagasikara tao aorian'ny ainona azy teo anoloan'ny mpitsara mpanao famotorana dia nahazo fafana vonjy maika na liberté provisoire ny hariva teo i Rado Rabarilala izay mpitarika ny fihetsiketsehana eo anivo ny Air Madagasikara. Raha nambarany rano nambaran'ny mpisolo vavazy dia mbola isy ny enquête au fond na ny fidirana amin'ny votoatiny ho ataony eo anivon'ny fitsarana ho an'ireo namany enina dia fantatra fa raha mipitsy ihany koa no anaovana ny fanadihadiana sy fakanambavany azy ireo eny anivo ny polisy ekonomika. Fa resaka eny nabakabaka izay ihany resaka fiaramanidina avy resaka Hermad isika fiaramanidina anivelany ity fiaramanidina ny miaramila indonesiana iray no nianjera tao amin'ny Nosy Sunatra tany Indonesia androany ankoatra ireo mpandeha tao anatiny dia misy ihany koa ireo olona mipetraka eo amin'izay tanàna ny anjerany no maty fokatra ity fianjerany ny fiaramanidina ity. Tojo fanomezana no mitatitra ny vaovao. Maty avokoa ireo olona 20 tato anatin'ity fiaramanidina nianjera teto Medanina eto Indonezia ity. Na dia niezaka nanavitra ireo olona tao anatin'ity fiaramanidina ity ary ireo mponina, tsy nisy ny fahagagana, tsy nisy avotra avokoa ireo mpandeha. L'appareil s'est écrasé dans une zone résidentielle de cette ville du nord-ouest de l'île de Sumatra en Indonésie. Anisany nanamafy ny fahavoazana ny fianjerany tamin'ny toerana betrano. Araka ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo nanato maso tamin'ny trano fandraisam-bahiny iray ity fiaramonidiny ity no anjera voalohany ary nitoy tamin'ireo trano manodidina. Tsy aivina fa ny miaramila indonezianina ity fiaramanidiny ity ary 2 minitra monja tao aoriany ny angana izao izy ny anjery izao. Efa noentina avy hatrany tany amin'ireo toeram-pitsaboana akaiky azy indrindra moa ireo mponina naratra. Ambulance à l'hôpital le plus proche. Fa vaovao any ivelany ihany afaka 10:30 ora ny fepotoana farany nomeny FMI ny Grèce mba anefa ny trosany nanambara nefa ny ministry ny vola grika fa tsy ho afaka ny amerina ara-potoana izany volan'ny FMI izany. Izy ireo nandroso vaholana vaovao indray ny filohan'ny Commission Européenne manoloana izany voalohany raha itony fifampiresahana dia tsy maintsy hiadiana hevitra ny fanalefahana sy ny fanohanana anatin'ny fepotoana lavitra ezaka ny trosan'ny Grèce. Faharoa ny fanohanana ireo efa misotro ronono izay tena sahina ireo misotro ronono izany hoe ireo retraité izany izay tena sahirana amin'izao orintenenana izao moa dia mivorony ao Bruxelles momba ity raharaha Grèce ity.
Zay ny anivelany fa andeha hiverina eto Madagasikara indray aloha isika amin'ny rehareny faritra Sofia amin'ny fananan'ny hôpitaly vaovao mahafaly ao Mandry Tsara tompitsabona lehibe indrindra ny amin'ny faritra iny ity hôpitaly ity 20 taona izao ny hôpitaly ka nankalazaina tamin'ny farany herinandro teo izany tatitra ny vaovao avy any an-toerana Ambinisoa Andriamaserivelo. Ny taraka fandrosoana amin'ny lafiny maro taty amin'ny faritra Sofia ity hôpitaly lehibe vaovao mahafaly Mandry Tsara ity fandrosoana fiainana andavanandro, fahadiovana fidiovana rano fisotro, fampianarana finoana ary indrindrandrindra ny amin'ny fitsaboana. Tsy teto Mandry Tsara renivohitra ihany io fa tamin'ny distrika vitsivitsy aty amin'ny faritra sy ivelany. 20 taona zao ny jorona, afa-po tamin'ny asa vita ny mpiasa, ny mpiaramonina, indrindra ny mpitondra fanjakana. Efa nanao nareo amin'ilay formation ny paramedika. Fa ny fanirinay dia ny hanokafana ihany koa ny filiera medisina ato anatin'ity hôpitaly vaovao mahafaly ity. Vonona ny sarotra anampy atsika. Mpiasam-polony maro no nitolorana marim-pankasitrahana tamin'ity lanonana ity. Nanampy betsaka ny hôpitaly vaovao mahafaly moa ireo misionera vahiny avy any Eropa izay atao hoe Amidy Mandry Tsara. Nasefy tamin'ny alalan'ny fampirantina nandritra ny fety ireo asa vita ny hôpitaly sy ny rantsamangaika. Fitompom-pivavahana, kabary, fifaninanana ara-panatanjahantena ry indrainikira lehibe no nanamarina ity fa 20 taona ity. Napetraka ny vina aminy manaraka. Tao anatin'izay 20 taona izay dia nanatanteraka fazy anankitelo tonga indray izany izao fandehanana ny velany Mandry Tsara azona mijery tanàna na vohitra izay tena lavitra mitokamonina azona manampy azy ireo. Fa mbola manana koa izahay fiaraha-miasa ho any Nouvelle-Zélande any amin'ny resaka education na fampianarana. Ny amin'ny merci chips izay any Tomasina ho avy eto amin'ny hôpitaly vaovao mahafaly eto Mandry Tsara izany amin'ny volana Novambra. Hamoaka andehan'ny fahatelo amin'ny mpianatra mpitsabo dia ny sazo famasiny firme moa ity hôpitaly vaovao mahafaly Mandry Tsara ity ato ho ato. Avy any Mandry Tsara dia andeha kosa isika ho an'ny fandriana ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity toy ny fanaony dia misy ny asa tomboka isaky ny midina eny fotiny ireo zanaky ny kommuny Tsara Zaza ao amin'ny distrika ny fandriana ankoatra ny fanampiana ara-tsosialy sy ny fanabeazana dia natomboka ihany koa ny fanamboarana ny tetezana iray any an-toerana araka izao hitaterany Tsitoaina Rakotoary Vonjeasy izao. Ny taona 2027 no efa nosantarana ny fanomezan-tanana eo amin'ny vatana sonotry ny tany sy ny mponina eto amin'ity kommune Tsara Zaza ity. Misandrahaka amin'ny lafiny maro, fampitaovana, fanorenana sy fanarenana sekoly, ny lalana, ny rano fisotro, fanomezana fitaovana ny tovo fitsaboana, fanatsarana ny endriky ny tanàna. Exemple hitantsika maso eto izao dia io CEGU izao ara-tsazanana tenena sinjoro ary tamin'izany fotoana izany a tena nafinatra indrindra satria fitatrany ny lalana. Raha tamin'ny andro taloha dia manetsika ny fandriana fa ny mpianatra ambony fonjoa ny mpianatra eto mahazo BTC ho lasa. Ho fanamafisana orona ny fifamatorana ho amin'ny fampandrosoana nozahanay fotony ny olana ilamba olana maika ka isan'izany ity tetezana ity. Ireny rampo dia atao hoe BN. Amin'izao fotoana izao moa izany dia tapaka ny hevitra hoe aleo atao beton armé ilay izy fa satria raha vao tapaka izy izany dia lasa miroboka any anaty rano ilay vahoaka izany. Lalana andalovan'olona maro dia maro misy fokontany hatrany amin'ny eo amin'ny 20 izany a no voatetina tsy mandalo amin'io izany ka zay nazany hoe aleo amboana izany hoe lalam-bahoaka mihitsy izany. Ankoatra ny fiara-pitatitra dia mpivezivezy amin'ity kommune Tsara Zaza ity ny kamion mpitatitra hazo 5,370 kilometatra tsy mivady mandry ivelaran'ny kommune dia rakotra hazo ka ny 5,700 dia hazo sapa. Resaka zanakapelezana izay ihany ny fikambanana fianta na ny fikambanana antemora eto Antananarivo izay tarihin'ny docteur ingénieur colonel Botomanova Tsara dia miantso ireo mpikambana amin'izany hoe zanaky ny fianta izany satria izy fionana goavana izay taterahan'izy ireo amin'ny alahady izao etsy maibahoaka ivatra izy io dia ho fanamafisana ny firaisankina sy ny fihavanana eo anivony ity fikambanana ity fa
mikasika ny fotoana izao alina izao dia mbola hitoy mandritra ny telo taona indray ny fiaramiasa ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny tambazotra mpifandraisana iray izay mpamatsy fitaovana manaraka ny teknolojia vaovao ny tranobe ny tanora eto Madagasikara. 8:30 ireo tranobe ny tanora manerana ny nosy amin'izao fotoana izao ary ny 6:20 amin'izy ireo dia efa manana fahafahana mampiasa izany atao hoe internet izany avokoa. Girardora Mambasoa sy Tojo Fanomezana no nanao ny fanadihadiana. Fitaovana iray mampivelatra ny fahalalan'ny tanora ny interneto tsy amin'ny asa na amin'ny fianarana ihany fa amin'ny fiainana ankapobeny mihitsy. Azo lazaina fa tsy tara i Madagasikara raha ny fanarahana ny teknolojia fampiasa amin'ny interneto saingy mbola ambany dia ambany ny tany ireo tanora malagasy mampiasa azy. Anisan'ny politika ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ny fanampiana ireo tanora mba hivelatra amin'ny fampiasana ny teknolojia mpifandraisana vaovao ka mba hanatanterahana izany dia apetraka eny amin'ireo tranobe ny tanora na maison des jeunes manerana nosy ny fahafahana mampiasa interneto. 6:20 amin'ireo maison des jeunes 6:30 no efa misy izany. Karona daholo ny fomba rehetra ahafahan'ny tanora hivelatra amin'ny lafiny rehetra na ara-batana na ara-tsaina indrindraindrindra ny ahafahan'izy ireo mitsinjo ny vavika amin'ny alalan'ny famoronana asa sy fanomezana asa ho azy ireo amin'ny alalan'ny fampianarana be dia be ireo zavatra tsy mety jerevana lafi-javatra jerevana mba ahafahana mampolopoloko isan'ny tanora izay mariko fa 5% ny malagasy mahery aza dia tanora avokoa. Anisan'ny efa manana fahafahana mampiasa ny interneto ny eto amin'ny ANS Abetiloha, azo ny anjarany ihany koa ny any Antsiranana, Toamasina, Moramanga ary Ambatolazaka. Izany ny tanteraka dia vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny Orange Solidarité. Zay ary ny masaka azo natolotra tamin'n'ity talata alina ity. Azadino rehefa avy eo rina vaovao amin'ny fiteny frantsay izay ho atolotra hitantely tsy marofy dia hoarahanao ny zavanyseho tenenivyny antenimera pirenena tamin'n'ity androan ity izay nionan'ireo solomavimbahoaka tamin'ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andry mpanjakana. Nyjakasatra Andrenasolona manao rahampitso amin'ny fitora maraina ny tenako metraka ny velomandram-piona ho amin'ny ora toy izao rahampitso indray velomatompoko.